Toekarena. Ny toekarena no resantsika atao anatin'ny midi magnifique amin'ity sabotsy fa telo ny volana jona taona 17 ity. Izany fiteniko zany dia fitenina mpanao gazety tanteraka mihitsy satria resaka tontolo ny fitantanana ny gazety no resantsika miaraka amin'ny Mahery. Ina vao Mahery? Miaraba Rarina mamerina amin'ny fiarabana. Tsy piako kely. Groupe Média de Madagascar izy aloha. Nazo aloha tonga dia tsipiko mihitsy hoe Groupe Média de Madagascar zany hoe Groupe Média eto Madagasikara. Zay arak'izay te anaran'izay dia miezaka manambatra ny dokam-barotra amin'ny hainao manjery sy ny gazety. Zay zany mahafehy an'ilay asa. Groupe Média Madagascar moa ratsorina dia hoe société izy io manao conseil manampy ny orinasa, manampy an'ireny annonceur ireny hisafidy hoe aiza ny tambanjotra na hainao manjery ampiasaiko raha te hikasika karazan'olona ohatr'izao. Tsy mitovy tsinona ny dokam-barotra raha ankizy ny kendrenao, raha vehivavy ny kendrenao, raha lehilahy ny kendrenao. Samy hafa daholo zany. Dia zay ao amin'ny GMM amin'ny groupe média no manampy an'ilay orinasa amin'izay lafiny dokam-barotra zay. Zany hoe manao ny étude rehetra zany nareo dia avy eo dia izy dia adomenareo hoe reto ny sosokevitray dia izy mandeha makany amin'ilay gazety ve sa ianareo daholo manomboka hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany? Vaovao le structure vaovao antitra ihany satria efa ho 10 taona latsaka zay nisy anay. Zany hoe raha orinasa te hanao dokam-barotra ireo zany dia manantona anay milaza hoe zao no tianay atao, zao ny tanjona tianay hatongavana amin'ny dokam-barotra dia manoro hevitra anazy zay. Manoro hevitra anazy zay fa zay ihany koa no manantona ny radio sy ny télé sy ny gazety sy ny magazine sy ny internet zay ilainy sy hitanay hoe mety amin'ny zareo. Zay zany ny fandehany zany hoe atambatra zany atao hoe mialatsina ataoko amin'ny teny frantsay izy hoe optimisena zany ny budget de communication an'ilay annonceur. Zany hoe zany tsy misy hoe atsipitsipi fotsiny hoe andrakandramako hoe ty alefako ary amin'ny anina, ty alefako ary amin'ny anina fa tena efa voaisa tsara mihitsy hoe raha mila olona eo amin'ny ray hetsy eo ny tokony voakasika amin'ity produit ity dia inona sy inona avy no ampiasaina mandritra amin'ny 4 andro. Zany hoe misy campagne 15 jours ohatra, radio sy télé ohatra ny ampiasaina, radio ianona sy ianona, télé ianona sy ianona, dia amin'ny 4 sy amin'ny 4 avy no andefasana an'ilay ahoana ny ahafahanareo misafidy an'ilay hoe radio atao amin'ity na gazety atao amin'ity dia rehefa amin'ilay radio dia radio ianona nanaovana anazy na ahoana manana misy paramètre ve zany inona ny misy fikarohana zany ataonay ao anatiny. Ao anatin'ny orinasa zany zay mikaroka mijery maraina mandraparivan'ny andro 7 andro ao anatin'ny herinandro ny fivoarany ny fandaharana sy ny orinasa hainao manjery tsirairay avy. Dia ankoatran'izay fikarohana anatiny ataonay izay koa zany misy orinasa miara-miasa aminay koa manome an'ireny resaka sondage ireny. Ohatra amin'ny teny izy hoe tamin'ity volana mety ry TVM voalohany amin'ny resaka olona tia politika ohatra. Télé ianona ny voalohany amin'ny resaka olona tia mpijery clip ohatra. Radio ianona ny voalohany ho an'ny olona mpihaino tantara amin'ny atoandro ohatra. Gazety amin'ny teny malagasy ianona ny voalohany ho an'ny olona tia fait divers na tia wawawa ohatra. Dia ao anatin'izay rehetrarehetra zany fantatry le ekipa ao ampiasana misy hoe média planeur na média stratégiste na ihany koa média bailleur zany hoe mpividy dokam-barotra mpanolo-tsaina amin'ny resaka dokam-barotra dia reo no manoro hevitra n'ilay orinasa hoe te ikendry tanora 12 ka hatramin'ny 7 taona nareo ianona sy ianona sy ianona andefasana an'ilay dokam-barotra. Raha ohatra zany ka misy ohatrany hoe orinasa anankiray teo magnifique izy dia efa fantatrareo zany hoe aiza ny tokony ale izy fantatra izy hoe alefa ty amin'ny TVM ty amin'ny midi magnifique izy rehefa atoandro rehefa amin'ny ciblé ohatra hoe ny any amin'ny région indrindra ny tena mpijery. Antananarivo zany manomboka miakatra ny midi magnifique amin'izao fotoana. Avereno tsara zay fehizanteny zay. Avereno tsara zay mba hoen'ny patron manao replay kely le pieny fa anisan'ny raisiko hoe raha mbola eraky ny faritra 220 zany dia incontournable ny TVM. Mazava ho azy satria izy ny tena mahafehy ny Madagasikara ray manontolo. Madagasikara tsy mandohalika. Dia hono ireo olona ireo ve rehefa mandeha makany aminareo misy karazany azafady tapitra nefa mitany za tsy hitentsoko zara tapahanao mialatsiny arina za tsy hitentsoko na dia hoe anniversaire anao romaly zay izao malaza ireo olona ireo misy karazan'olona hoe miara-miasa amin'ny agence dia le agence zany le agence de communication any no ampinay
na reo olo reo a tsy manana agence fa miara-miasa aminay mivantana fa efa manana ny spotiny izy manana ny fichiany izy a de ampiana ihany koa izy na misy koa ao anatiny any izy manamboatra an'le visuel le spot le visuel le fa migazety sy amin'ny magazine reny a de manantona anay mivantana ihany koa izy na ihany koa izy a atorinay hoe tia plan média tia stratégie média mety amin'io campagne io a zao ny vidiny a mandehanina reo mivantana any am'reo a hainao manjery sy radio reo azo atao daholo zany le izy zany tsy voafetra fa tsy manao hoe zavatra hoe tia de hoan'ny rehetrarehetra fa tsy maintsy atao sur mesure daholo a satria tsisy mitovy le mpanao dokam-barotra mety misy olona manifika be kosa reny raha ohatra hoe zao zavatra ataony ty spot pub ty raha mba alefa sori am'le gazety anina ry e de alefa an'zareo any le izy afaka manao an'izay any zay fa manjary nefany a raha ohatra ka hitanao hoe tsy mitovy am'le cible tediaviny le izy de alohanay miteny hoe raha mitady olona sinobinoby ianao a alefa sori amin'ny anina ry kokoa le izy sy alefa anatin'le gazety ay mbola tsy tonga am'zay tsika fa amin'ny internet so zay manao an'izay ohatra sy ny ahoana zany zao ny orinasa efa folo taona ny antsin'ny groupe média ka tsy efa ny orinasa rehetra moa zany miara-miasa amin'ny groupe média maro ny orinasa miara-miasa aminay raha tsy teny fotsiny ohatra hoe Coca-Cola zao am'izao fotoana Kenya Airways ny eto Madagasikara miara-miasa aminay ry Homo Pharma reny Guanomad miara-miasa amina communication misy agence de communication ohatra ny Novacom ndraindray misy agence hafa mety mifaninana aminareo miara-miasa aminay zany a ary tsy eto Madagasikara ihany tsy manerana Madagasikara fotsiny fa misy olona zao ohatra ny Emirates compagnie aérienne Emirates ohatra zao avy any Dubai de tianao dokam-barotra ny Seychelles izy de mandalo aminay misy société hafa ohatra misy an'izany yaourt Pasquale zany any Maurice tianao dokam-barotra amin'ny faritra Océan Indien de mandalo aminay misy société avy any Afrique du Sud tianao dokam-barotra eto Madagasikara indray de atorinay hoe ary amin'ny raha ohatra zany zay zany zao ka hoe tianao dokam-barotra de mandalo any aminareo aiza moa le any aminareo ny ao aminay zany a groupe média Madagasikara ny afantaran'ny olona azy de ao Andraharo meuble tonnel ao amin'ny meuble tonnel miditra amin'ny vavahadin'ny Ocean Trade iny raha tonga any amin'ny Galaxy nareo de lasa lavitra loatra zay sady tsy azo andehanana tsy azo dirana tsony le ao amin'ny sakana an'le gardien miverena ohatra amin'ny feno fotsifotsy le olona manangana matoto reny taxi moa zany tsy tafiditra any fa fanahinao mandeha tongotra na mandeha tomobile ianao tafiditra any zany de afaka mametraka numéro afaka mametraka ka ho an'le orinasa zay mbola tsy miara-miasa aminay zay ataoko hoe fahadisoanareo ihany zay numéro ko alefany de mandalo aty amiko izy aloha meko larana fixe izy 020 23 308 41 na jereo amin'ny Facebook zay groupe média point Madagascar 23 308 41 hitanareo amin'ny Twitter koa @groupe média sy any amin'ny sitenay zany groupe média.mg na pigemedia.mg na pige.mg mahery andrena solo de mahery tokotra n'le business nataonao fa de mitodika any aminao daholo zany zao ny orinasa rehetra aza dinona fotsiny midi magnifique nanosika anao nakany amin'izay fa invité koa tsy nareo eny ary hiditra amin'ny tapamanaraka tsika fa anaraka kely jingle